falimitsidika ny tokantranonao indray tompoko lasy sy tompoko vavy ny sampana fampahalalam-baovao amin'izao alina lakamisy faharoapolo ny volana jolay taona telo amby roapolo sy roa arivo izao. Manolotra ny arahaba hombampira ritso anao manaraka ny fahitalavitra madeve ary asaina mpanajana ianao anaraka ireo vaovao nangony ny mpanao gazetinay. Ny vaovao mikasika ny fanadinana bakalorea no isantarantsika ny vaovao amin'n'ity alina ity. Voamarina tokoa fa tena nisy ny famoahana laza adina taranja tantara geografia omalika voatery nosoloina ny laza adina ka ny laza adina fiandry faharoa no natao izay niteraka fikorontanana sy fahatarana teo amin'izay fanombohan'ny fanatanterana ny fanadinana izay nisy mihitsy ny nirava tamin'ny valora alina. Nandritra io fanatanterana ny laza adina tantara sy geografia ho an'ny sokajy ACD ireo nitondra fanehoan-kevitra manoloana ny fivoahan'io laza adina tantara sy geografia amin'ny bakalorea sokajy ankapobeny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nilaza izy fa manameloka ny tranga ary ny fikasana fakana korontanana ny firenena. Fanadihadiany vola ravoavy sy tsira kotarson. Manameloka ny tranga famoana meloha ny laza adina ho an'ny taranja tantara sy geografia amin'ny bakalorea sokajy A1, A2, C2 ary manameloka ny fikasana fanakorontanana ny firenena ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nambaran'io androany io nandritra ny tafafoina nataony tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny lapam-panjakanana Ambohitsiroitra. Nosoritan'ny filoham-pirenena fa miendrika niatrika fanadinana bakalorea ampitoniana sy anaty filaminan-tsaina ny tanora malagasy. Ny voalohateny aloha dia makahera ireo tanora malagasy miatrika ny zany fanadinana bakalorea zany a mendrika ny anatanteraka an'izany fanadinana zany ao anatin'ny fitoniana filaminan-tsaina indrindrindra ny tanora malagasy rehetrarehetra. Eto a dia voalohany indrindra aloha mankahery any ireo ankizy rehetra na dia niaritra tao anatiny atsika nanao an'izany fanadinana zany tao anatin'ny maizina tao anatin'ny labozia tsikena ary melohako a ny tranga toy ireny fa indrindra melohako mafy dia mafy mihitsy ny fikasana anakirotana eto amin'ny firenena. Iza moa ny mahazo tombontsoa ary iza moa zany no namoaka an'ireny sujet ireny zay niteraka an'ireny olana maro ireny. Tokony andraikitra tsirairay avy ihany koa dia tokony mandray ny andraikitra tandrify azy. Araka ny tapaky ny filan-kevitry ny ministra Omaly, vaolana naroso ny fitondrana entina manarina ny lesoka ny afahan'ny mpiadina manao ny famerenana na tsy ny taranja tantara sy geografia ny zoma raiky amby roapolo jolay izao. Ny afahana mamerina ny laza adina ny taranja histo-geo amin'ny azoma ho avy zao ho an'izay manirana zany zay amatsapa-tena zany fa tomombana sy nety ny fomba nanateterahany an'izay taranja histo-geo zay a dia manana ny fanapa-kevitra izy na ny amerina na ny tsy amerina. Afaka mamerina daholo ny rehetra ary tsy fanerena ihany koa tsy voatery hoe amerina ny rehetra. Zay mamerina zany a dia zay noto tsara amin'izy roa no horaisina. Zay tsy mamerina kosa dia mazava ho azy fa lay taranja fanadinana Omaly iny zany a no noto mikaonty a amin'ny fanadinana bakalorea zay atao. Ankoatra izay dia izy koa ny noty fanampiny izay omena ny mpiadina rehetra amin'ny sokajy voalaza ireo amin'ny adina tantara sy geografia manerana nosy ny laza ny filoham-pirenena fa tsy azo avela ho afa-maina ny tomponandraikitra tamin'ny fivoahan'ny laza adina miloha ary entitra ny fanjakana amin'ny fikaroana sy famaizana izay rehetra tomponandraikitra tamin'ny famoahana miloha ny laza adina tantara sy geografia tamin'ny bakalorea. Tsy azo avela maina na ho afa-maina ny tomponandraikitra tamin'ireny trangireny na izy izy na izy na ao anatin'ny fitondram-panjakana na ny olona zay namahoaka ny sujet na ireo zay nanaparitaka an'ireny sujet ireny. Eto a dia milaza fa tsy maintsy andray ny fepetra ny fitondram-panjakana manoloana n'iny tranga iny. Ma eto a dia misaotra ihany koa an'ireo malagasy tsy vakivoly zay hita tokoa fa mbola misy ny firaisankina amintsika satria dia misy tompona kooperativa pitaterana zay name maimaim-poana ireo fiarapitaterana hitatitra ny olona zay ireo mpianatra zay tatratralina tao anatin'izay fanadinana izay.
Idirany firaisakina sy ny firaisapo ny Malagasy izay tonga saina, Malagasy izay titandrazana nanao an'izay fihetsika mateotia sy mahafinaritra izay. Mankahery ny mpianatra manao fanadinana sy ny ray aman-drenin'ny mpianatra rehetra ny fitondram-panjakana ary miantso ny rehetra mba hamelan'ny mpiadina hamita ny fanadinana hatramin'ny farany ao anatin'ny fitoniana tanteraka araka ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra.